misy fampianarana anisan'ny lehibe amin'ny fampianarana Jesoa ambaran'ireo vaky teny anankiroa ireo dia eo amin'ny taratasy Masindapolo any Romanina amin'ny toko faha 1 sy tia ao amin'ny Masindaluka toko 7 ity. Taridresaka aloha ny voasako azy dia io tenin Jesoa namarana ny evanjely io. Ho antsika ankehitriny inona no tianao hoe amin'ny farandro anao miotiny zavatra rehetra nafafinao mangina tamin'izao fahavelonanao zao sa ny anao asa misy hotazana fa lany mata tralo mamboly zany dia matoa mamboly anao dia mba hanagnazo masaka be dehibe dia sady mihinana no afaka mivarotra dia mahazo tombony dia mametraka tahiry. Zay zany no tena tokony izy amin'ny farany. Fa reny anao lany mata namboly ihany anao dia lany mata dia amin'ny fotoana fiakarany ny olona mioty anao sa misy hoanina koa. Dia zay ny soa ataonao rehefa ohatra iandrasanao valiny zao zao sy ety antany na dia tehaka sy bravo zay merci efa lasa tsisy hotazana koa fa lany mata. Zay moa zany tsy midika hoe dia hoe rehefa isaoran'olona ianao dia tsy mahazo fa rehefa tena tadiavinao io magnafatra mpanao Facebook ianao mba hanao sary io afa manome an'izao ery nagnome zanaka bitro antrany na dia alana sary azonao mivalisoanao lany mata. Fa aleo amin'ny farany dia Andriamanitra ny mamaly azy. Zay ary ao amin'ny taratasy Masindapolo any Romanina ao amin'ny toko faha 1 ao ny Masindapolo sady malahelo izy miteny hoe ny vahoaka Israely ilay vahoaka voalohany efa natsoin'Andriamanitra ho vahoakany dia na dia efa nandefasana ny Kristy aza dia sanino an'i Kristy ho zanak'Andriamanitra sy Mesia sy mpamonjy, zany hoe incrédule tena samino zany zareo. Dia tena kivy Paoly reo siny fa dia Israely zay efa nomen'Andriamanitra fahasoavana rehetra ireo efa nasoiny ho vahoakany tena ataon'Andriamanitra lavrary ny famonjena azy amin'ny hoe avy eo amin'ny Israely no nivoahan'ny Kristy dia ataony valalana amboany ray Kristy izy tompony satria malahelo Paoly. Dia tamin'ny sabotsy izy angasa tamin'ny zomaly miteny hoe tena leoko ozy izy no voahozona mba ho voavonjy ireo fa dia tena mampalahelo dia mampalahelo tena mampalina Israely. Zay moa fitenin'ny tanora tena mampalina ozy izy ny Israely ireo. Zay zany. Dia izao ny fampianarany androany na izany aza nefa ny niantsoin'Andriamanitra ny Israely tamin'ny voalohany dia sy anenenan'Andriamanitra ho reto kaiky mandrana sa misy fotony tsa mahalala ny soa atao azy dia samy fizen'Andriamanitra. Tsy zay ny fanomezan'Andriamanitra sy ny fanomezan-tsoa zay fanomenan'ny Israely sy anenenan'Andriamanitra ary Masindapolo dia mampianatra antsika hoe mbola voavonjy Israely io any andro any ora amin'izay fotoana mety an'Andriamanitra na dia nandany Kristy azy izy namasika azy tamin'ny lakroa azy izy ary mbola tsy mino mandra-pahatonga 2025 zao ny akamaroany fa hain'Andriamanitra ny mamonjy azy. Araka lela zay salamo hoe Dieu a mille moyens pour sauver. Manana fomba maro dia maro entina mamonjy Andriamanitra na dia sy amin'ny alalany hoe fiekempinoana amin'ny vatany hoe za mino an'Andriamanitra ray amefa ny zavatra rehetra naralanitra sy ny tany iny zao fomba ofisialy iny sy ny batemy. Fa misy olona isaona ho azy amin'ny Kristy amin'ny fomba hafa izay anaovan'Andriamanitra azy. Zay an'Andriamanitra zay fa sy idirantsika hoe tsy maintsy katolika zay voavonjy, tsy maintsy kristianina atao batisa ery zay voavonjy fa an'Andriamanitra io asy miteny hoe dia aza miraharaha zany fa fa nampidirin'Andriamanitra hahalala ny finoana katolika sy ny evanjely io ny fomba araka ny lazan'ny konsily azy hoe moyen ordinaire, fomba azo antoka sy mazava ka avonjyanao ny atao batemy dia katolika mino ny evanjely. Fa Andriamanitra araka le lazainy salamo hoe Dieu a mille moyens pour sauver. Manana fomba maro isan-karazany hamonjen'Andriamanitra dia amin'izay fomba zay no hamonjena ny Israely. Tsy anjarantsika ny mamotipototra hoe amin'ny fomba ahoana re dia ahoana zany ireo ve mahalala amin'ny masiny Maria, ireo ve manao rosaire, ireo ve manao famindram-po an'Andriamanitra zay fa efa natsoin'Andriamanitra izy tamin'ny voalohany dia tsy anenen'Andriamanitra ny fiantsony azy. Andriamanitra rehefa manomboka tsy maintsy farana ny zavatra natomboka ho voavonjy koa Israely. Nandremo fa na dia tato amin'ny eglizy aza dia nandalo ny fomba fisainana hoe Israely namasika zanak'Andriamanitra tamin'ny hazo fijaliana zay mahita ny ray miborilo ny rambony ataovy sa mahita lalakale mandeha manasiny midotra amin'ny rindriny mandeha manasiny midofotra amin'ny poto hamboly sy havanona ary kiompisahatavy. Dia zay anisan'ny teoriana laza be tany amin'ny taona 1939 sy ny namantany nampisan'ireny tamin'ny ady lehibe faharoa dia novonoy nalakahalana nyjody roahina amin'ny firenena tsy avelahan'ny ray anjara ny varotra ahilikilika sisa misy an'ilay teoria hoe satria nareo nakahala zanak'Andriamanitra dia
Nareo zany de fahastanaman'ny olombelona. Diso zay, Andriamanitra mbola hamonjy an'i Israely zay ny fampianarany Masinapoly. Ny Eglise Katolika taloha zany tamin'ny liturgiantsika rehefa zoma masina de misy hoe fagnozonana ny jody. Ohatry manana sy misy fotona ahoana ny mpanjakanay nataonareo zao ko hitanareo voaniriana kapoka ny masonareo. Zay no agnaty boky fa nisy an'izay. Fa ny papa Pie faharoa amby folo nagnavaon'ny liturgia ny herinandro masina io mbola talohan'ny konsily tamin'ny 1570 de nisorony tao io fanevatevana ny jody io. Fa agnatin'ny liturgia de misy manao jody zany manao be volombava dia ateo diakra zatony manao an'zody hoe anareo taloha nanao an'izao de nanao an'izao vao fafantionareo misy an'izay liturgia katolika taloha fa navaozy. De ny Concile Vatican faharoa moa zany amin'ny Nostra Aetate amin'ny fifandraisana amin'ireo fivavahana hafa de anisany magnova ny fomba fijerisika amin'ny fifandraisana amin'izy ireo. De amin'ny ranom-bavaky ny mpino lehibe amin'ny zoma masina de misy hoe mivavahisika ho an'ny vahoaka jody. Misy hoe engany izy vahoaka voalohany tenenan'Andriamanitra ohatra zao mba voavonsika eo. Fa tsy voatery ho lasa kristianina sy lasa katolika izy de miravaka saplesy manao lacroix na hoe miditra mopérable lehilahy vao voavonjy Israely. Andriamanitra Dieu a mille moyens pour sauver. Zay zany no amezako azy. Maimaimpona ny amonjen'Andriamanitra na isika zao azy. Nareo jody sy ninon'Andriamanitra satria lazainy Masinapoly amin'ny toko faraky amby folo ty hoe ny olona rehetra de no hidin'Andriamanitra atao amin'izy ty fakatoavana mba hanondrano fo. Iatsika zao raha afaka hiteny de tena mahavita lavorary de zato sanjato ny sitrapon'Andriamanitra fa misy tsy fakatoavana ihany, misy fanaovana be marenina ihany ao. Kanefa zay mazava ny teny Masinapoly hoe na iza de samy nanota avokoa, samy hoe voahidy tao amin'ny tsy fakatoavana sy nakato mitondra ny lohabeny na Israely na ny gentily na de isika efa katolika sy kristianina ankehitriny zao milanja baiboly sanandro azy mba hamondran'Andriamanitra fo. Ka zava-dehibe de hoe rehefa mamonjy Andriamanitra zay ny tena izy sy noho ny fahamendresika na ny asa vitasika na tsika tena hoe impec. Zany impec zany moa zany ny lazary taloha malaza be hoe manara-penitra fa ny filazany impec tsisika aminy. De be ny kristianina tena miezaka hoe tena impec amin'ny lafiny ara-morale fa mety ho lasa herezia na hoe tsy finonan'Andriamanitra ny hoe no miezaka ko no avovonjy. Na de reo tena hivavaka amin'ny avovonjy. Diso zay. Vovonjy ianao de misaoran'Andriamanitra de tonga avy aty. Satria nomen'Andriamanitra fahasoavana. Mamaim-poana de misaotra azy koa. Fa zay hivavaka aho, hivadianina aho, hanao asa soa mba sa zay. Diso zay lozika zay. Tanjona didin'Andriamanitra aho mba tsy zay. Va parce que satria mivavaka satria efa nisy nataon'Andriamanitra ho mivavaka satria zao fa tsy hoe mivavaka aho mba mpikaramana ao am'izay ka tsy fikaramana ny aty tsy mérite fa grâce fa soavana maimaim-poana no amin'ny ten'Andriamanitra atsika tadio zay ndraindray disohevitra amareo de mieritretra hoe mitotototo de mitotototo fa am'izay rehefa ataon'Andriamanitra amin'ny afo be de ohatran'le olona voasara aina natroka de moa tamin'ny anaranao de ohatran'izao de ohatran'izao ko maninona ndray tsy mahalala anareo matokisa ny famindrapon'Andriamanitra zay no amindran'ny foasika. Ka no Andriamanitra mamonjy atsika maimaim-poana sy amin'ny famindram-pony na de tsy nino azy izay de hovonjeny na de mivadibadika asika de mbola hovonjen'Andriamanitra ihany. De ohatr'izay koa no ampianaran'i Jesosy amin'ny evanjely hoe ianaro ny toetran'Andriamanitra hoe mamonjy maimaim-poana sy miakina amin'ny hoe hatsaranao hatsaran'le olona ny zava-bitany sy ny zavatra mety ho vitany. De tia nitenena satria ao zany hoe rehefa hanasa olona satria ataoko amin'ny voalohany zany ataoko affirmation zany anao na ny havanao de mbozaka re moa zao mipetraka andefasana ivy mahay mamaky teny satria ny ohatr'izao no asaina sy ny ohatr'izao no asaina de tsy zay arabaky teny le izy fa tia natenena de hoe ialao le lozika ny fiarahamonina ankehitriny hoe lozika de réciprocité zany de hoe avy manao de makoa domotro tapany de mandoko erany de aho manao zao rany de ty de atero kalao iny zany diso iny mety hanitra nentin-draza fa tsy zay ny lozika. Ny lozika ny evanjely de manome maimaim-poana mampisamotra tsy manantena valiny manome sy manao publicité hoe anao no misongadina de mila dera mila voninahitra an'Andriamanitra ny dera sy laza sy ny voninahitra matsara mihirana hoe iny fanjakana sy iny voninahitra mandratray be de be na kristianina de manao azy zany n'Andriamanitra iny fa sy atsika. Andriamanitra miasa maimaim-poana ary ny asa zany dia zay ny tiany Jesosy halaitsika tahaka. Aza jereva nanao hoe satria mahafatifaty tsara tare de iny tiaviny.
le tiavana tiako tenena hoe dia igny rehefa mangataka zavatra dia tena malala tagnana anao fa anao tonga dia mazay mijery ny tsapany sikopidotrombaka misy pagnitra amin'ny any tsy mahazo zay ny olombelona zay le olona mahavaly olona mitovitovy fiakanjo le olona hoe rehefa manao fety dia hoe andao any amin'ny laterasy andao any amin'ny castro ohatr'izany misy azo tika no tiako teneniny dia zao ary eo amin'ny fifandraisantsika andavanandro ianariko le toetran'Andriamanitra hoe maimaimpona sy miandry valiny mba tsy ho lany maty ny soa ataontsika fa hotazana ny farany dia zao rehefa manome dia aza miandry le hoe mba hovaliany ko ty hafa ny hoe mampanonitra sy ny onona mindrana zay zavatra fa le tiako tenena hoe le mba manome dia atao vokatry ny fonao tena mitosaka mamindra fofo sy fitiavana menao fa tsy miandry hoe manao longona ny zazalahy izy dia nakivaina 10 taona aza zanaka dia avoaka koa ntanagna voaka manambady amin'izay azoko valy tsy mety zay fa rehefa manome anao dia tsy manantena valy rehefa mitia aza manao kazikajy manao kazikajy hanambady andranona satria mana-karena manana 4 manana zao manao azao fitiavana anao anambadiana fa aza manao kazikajy amin'ny zavatra rehetra io aza be kazikajy fa zay mikazikajy ny matiatoka tovy amin'le teneniko hoe hitaky 10,000 agnatigna dia ny frais aller-retour ray aly matiato rehefa be kazy anao dia ataon'Andriamanitra midofotra misy olona voananako 10 ery amboperenana anao ataty magnary soa 10,000 ale 10,000 retour hitaky 10,000 zay ny olona be kazikajy tsy maintsy ataon'Andriamanitra matiato ka fizy moa agnaty tsy rahatongava sainy zay mahalaza zavatra be zay rehefa mitia dia aza manao kazikajy rehefa manompo dia aza magnataigna hoe hahazo tehaka sy bravo fa ataovy maimaimpona izy na dia niasa soa ataontsika ty amin'ny fiangonana niasasika ne maseka dia maseka sisa votonona amin'ny radio Maria nefa ny masoko gila mandingana dia sa voavaky igny tonga dia motamotaka izy tsy vakindra ilony agnarako nefa nanome be fa inona kay ny anaovanao an'le izy voninahitra ho amin'ny tenanao sy le hoelinona ve zay ny agnarany fa votonona ianna nanome labsi ianna nanome an'izao ianna nanome ray esy ariany ngao tena fa midehaka hoe ary niany be indrindra niany zany ohatra kironjato sokianina zay ka hoe niany be indrindra atao engany eny mba tena hataony mazavazah ny agnarako dia tongony miaraka amin'ny fagnampin'agnarana sy ny tanànako sy ny fagnampin'agnarako azy sa vovaky amin'izay rehefa gila maso le mamaky ny teny hahasosorana zay rehefa manompo dia atao vampitiavana fotsiny aby zay mora tadidika eny le izy hoe donner sans attendre aimer sans calcul servir sans retour zay no ampianaran'i Jesosy amin'ireo evanjely reo ho antsika mpianatry Kristy maranako azy tanteraka ianaro io atao hoe maimaimpona io rehefa manao zavatra satria rehefa ohatra ianao efa mitaky ny valiny dia anao fa miteny amin'Andriamanitra io zay Andriamanitra zay dia samba misy zanabolako raisitsy koa agnan-danitra fa niany tonga dia petahako aby zay nitieviny fakapanahy avy amin'ny demony le te hisehoseho fakapanahy amin'ny demony le te ho hitan'olona dia vao fitaka amin'igny nefisika ngara ny olona mitehaka sy mikiopikiopy anao hoe iana dia mahafinaritra dia mahavita azy oatra raha ny angaha mahatapa-kevitra anao makany an-danitra anao dia makany amin'ny afo be odoy nefa reniny isika no tena tadiavana misisika misy halana sary aho agnaloha tavongeza be azo traitena kely ve fa misy alina kely ny antaraiky dia mba tonga dia atao fita mazavatsara zany tadiavisika zany zay tsy miankina amin'ny zavatra mety avalin'ny olona na ny zavatra mety ho vitany na ny hatsarany no hitiavana sy anaovany zavatra aminy zay le tiana tenena hoe jama mandringa sy ny sisa fa tsy de arabaka teny loatra dia ngana isika zany hanana fomba fisainana vaovao sy fomba fiainana vaovao rete ho agny an-danitra ary sy manery an'izay sy te ho agny fa apsy diaky razan dia nifampiresaka teo ambaravarana teo hoe nesika razan sy mba mitady zavatra hitazana vokatra ty fa lany mata aloha resika andrasanao masaka resika misamisamika zay le izy zay